Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Farmera banao izay manaraka ny radio madapoincom ma sy tv madapoincom amin'izao fotoana izao. No amafisina ny fiaraha-miasa eo amin'ny oniversite n'Antananarivo sy ny oniversite an'i Trisakti an'i Indonezia. Ny lalam-piofanana momba ny fitrandrahana solitany, ny fambolena, ny arkeolojia ary ny fandiniana ny maolina no voankasika izay fiaraha-miasa izay. Izay arak'izany ny fifanakalozana traikefa. Eo amin'ny mpampianatra sy ny mpianatra ny fiofanana no ity fiaraha-miasa ity. Ny groupe benchmark orinasa indonesiana manana ny 70% ny renivola ao amin'ny orinasa Madagascar Oil izay mitrandraka ny solitany eto Madagasikara no amatsara-bola ity fiaraha-miasa ity. Tao amin'ny hotel Carlton no nanaovana sonia ity fiaraha-miasa eo amin'ireto oniversite roa ireto. Manome fanampim-panazavana momba ny fizotry ny fiaraha-miasa ny profesora Randrianja Roger, filoha lefitry ny oniversite n'Antananarivo, misahana ny fampianarana sy ny fikaroana. Misy ny atao hoe le groupe benchmark, izay opérateur pétrolier tonga eto Madagasikara izany miara-miasa Madagasikara Oil, izany hoe actionnaire Madagasikara Oil, dia nampifanatona izany ny oniversite amin'ny Antananarivo sy ny oniversite any Trisakti. Momba fiaraha-miasa eo anivon'ny resaka fampianarana momba ny formation pétrolière. Raha tokony hoe izany tokony oniversité telo ny tonga teo niaraka tamin'zareo satria resaka archéologie sy ny anthropologie koa ao anatiny a, dia resaka agriculture indrindrindrindra ny fambolem-bary koa izany nieritreretina misy ny fiaraha-miasa amin'ny oniversité Antananarivo amin'ny oniversité Antananarivo. Voalohany aloha pétrole zany zao zava-dehibe eto amintsika efa hita izao fitsanahantsika fampafantarana anareo izany fa ny fampianarana pétrole izany zao misy eto Antananarivo dia ao amin'ny école supérieure polytechnique n'Antananarivo amin'ny titondité izany namoaka ingeniera voalohany dia niverin' zareo izany a mba tonga dia hoe afaka miasa le izy a dia izay nisiny le fiaraha-miasa izany a isiny ny formation andreo ingenieur ifoko amin'ny Antananarivo. Ny fambolena moa dia resaka vary eo a malina le izy a dia eo koa le fifandraisany maha-olona moa izany nidirana amin'le resaka anthropologie sy archéologie zay sehony moa izany a efa misy izany a fanatonana teo amin'ny école supérieure polytechnique d'Antananarivo sy ny université Trisakti a dia tokony andraikitra voalohany eo aminy a dia amin'ny herinandro ity izy izany a amoaka karazana ilaina moa fiteny azy a amin'ny fampiarana an'le fifanarahana fototra izany, izany hoe eo izany voalohany indrindra fanitsiana ny programme na curricula ny le département pétrolier misy eto Madagasikara zany mba hifanaraka amin'le zavatra takian'zareo amin'le fiaraha-miasa. Izany hoe le tena tanjona moa hoe mba ialana amin'ny zava-nisy tamin'ny série izao zany hoe mba le formation zany a hifanaraka amin'le tolotsa sy vaovao. Formation io izany a efa misy ato anatin'ny telo volana manaraka izao a no efa mpiasa an'le izy izany le département ny école supérieure polytechnique n'Antananarivo. Marihana zany fa le benchmark group no support financier an'le fiaraha-miasa amin'le oniversité de Matoroko. Zareo daholo zany miantoka ny fanatanterahana. Misy aloha zany fanarahana teo hoe fifandraisana essence na mpampianatra, essence na mpianatra dia fanampiana raha materialy satria tsika izany ao mivoany mbola sahira kelinakely tsika mivoany laboratoara. Efa misokatra ihany koa ankehitriny ny radion'ny oniversite n'Antananarivo ho fampiroboroboana ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika.
Manome fanazavana mahakasika ity radio ity ny profesora Joely Soratsirason, filoha lefitry ny Oniversite n'Antananarivo, nisahana ny fifandraisana iraisam-pirenena, ny fiaraha-miasa sy ny teknôlôjia vaovao. Ny Oniversite n'Antananarivo zany dia efa mahafantatra antsika rehetra, fa efa misy afaka iseraserana anisan'izany ny radio, Radio FM 107.0 izay miainga avy any am-bolotsaina. Apakah ini jika rehatan pulau penuh di sini, soa, fa, ipa, manyefa ni tanso nanano pananas musan dia pilih tunan siata yang ni patu warana ni papenara na konsen kejaruan saiki na antene nanano panan yang radio yua di apa patarna rehatan sapa misi yang ni kustina saina sa tajam jasi yang kena ni kustina kustina Efa operasionela ilay izy fa ny fanokafana azy amin'ny fomba ofisialy no mbola tsy amin'izao fampiana dia misy koa fampahafantarana antsika rehetra fiaraha-miasa miaraka amin'ny quotidien ity Madagasikara isaky ny alakamisy zany a dia misy pajy pejy a iray a omeny mity Madagasikara ho an'ny Oniversite n'Antananarivo ahafahana mampita sy mampilaza koa ny voavoasy ny zava-misy rehetra manerana ny